Fifaliana hatrany ny haonan'ny Météo Madagasikara anareo isan-tokantrano. Manolotra ny arahaba ho an'ny tsirairay. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany no ndeha iarahantsika mijery. Misy ny andian-drahona manify nanakona ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny ary ny andro maina dia maina tanteraka no saiky nanjaka teto amintsika. Nandrafitry ny toetr'andro aloha dia nalefaka tanteraka ny alizay amin'izao fotoana izao. Marihina kosa anefa fa ho amin'ny rahampitso dia hisy fidinany tanteraka ny maripana ambany dia ambany koa dia miomana amin'ny akanjo mafana ireo izay tsy mahataty hatsiaka. Any Antsirabe ohatra dia iray degré celsius, ho any Ambatolampy dia zéro degré celsius mihitsy. Antsika aty Antananarivo enina degré celsius ary Fianarantsoa dia dimy degré celsius. Ho amin'ny faritra manodidina morontsiraka, morontsiraka atsinanana 14 hatramin'ny 19 degré celsius, 16 hatramin'ny 20 degré celsius kosa ho amin'ny morontsiraka andrefana. Ny maripana indray amin'ny tolakandro dia mafana hatrany ny morontsiraka andrefana iny, manodidina ny 29 na 28 hatramin'ny 30 degré celsius, 31 degré celsius izay mafana indrindra any Maevatanàna. Isika eto amin'ny faritany faritry ny afovoan-tany kosa dia 19 na 18 degré celsius eo ny maripana. Ny ilany atsinanana kosa dia 25 hatramin'ny 29 degré celsius. Mikasika ny toetr'andro rahampitso indray ary no jerentsika dia ho andro mandrivotra aloha no hita any amin'ny tendrony avaratry ny nosy sy ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy iny. Hisy ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Antsinanana ary hisy orana tandrifin-drahona malefaka kosa aty amin'ny faritr'i Taolagnaro. Amin'ny faritra sisa, maina tanteraka ny andro saingy hisy ny zavona vao maraina izay fanala vao maraina ety amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo iny. Raha ny tolakandro koa dia mbola hitohy ihany ilay andro mandrivotra any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy sy ny morontsiraka atsimo andrefana iny. Maina tanteraka ny toetr'andro, izany hoe hibaliaka ny masoandro saingy mbola lovan-drahona indraindray amin'ny faritra sasany. Fa hisy kosa anefa ny orana malefaka miatoato indrindra ny takariva aty amin'ny faritra Antalaha sy Maroantsetra iny. Raha ny nosy manodidina antsika indray, ireo tanàna lehibe aloha no jerena, dia any Milan dia maina ny andro, torak'izany any Paris sy Johannesburg, fa ao Nairobi dia mandrahona ny andro. Hisy kosa ny orana tandrifin-drahona iray kotroka raha ny any Bangkok. Ho an'ny nosy manodidina antsika indray ary dia any Port Louis dia hibaliaka be ny masoandro, torak'izany any Saint Denis, fa hisy ny erika ao Comores ao, fa any Seychelles dia hanorana mihitsy ny andro. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany. Mametraka mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.